amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa moa no anoizantsika ny vaovao tontolon'ny tanora ihany koa. Maro amin'izao fotoana izao moa ireo tanora no liana amin'ny resaka fampandrosoana ny mponina na ny développement communautaire, ary efa misy rahateo moa ireo ivotoerana manome fampiofanana mifandraika amin'izany amin'izao fotoana izao, toy ny IDC na ny ingénierie en développement communautaire. Namoaka ny mpianatra andian'ny voalohany ny ivotoeram-pampianarana IDC na ny Institut Supérieur Ingénierie en Développement Communautaire. Tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo no niorina ara-panjakana ny Institut Supérieur Ingénierie en Développement Communautaire. Tao anatin'izay roa taona niorenana izay dia nisy ny vokatra voalohany ka mpianatra miisa 500 mianadà no navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny alohavan'ny fanompom-pivavahana moa ity fotoana ity, ary tao aorian'ny kabary samihafa dia niroso tamin'ny fanolorana ny taratasy mirakitra ny maripahaizana azon'ny mpianatra. Marihana fa ankatoavin'ny fanjakana ny diplôma azon'ny mpianatra avy amin'n'ity ivotoeram-piofanana ity. Sehatra maro no azon'ny mpianatra iasany toy ny ONG sy ny kômina, ary ny sehatra asa makasika ny fampandrosoana ny mponina. Ny salotra ny anarana hoe fenitry ny avy moa ireto andian'ny voka voalohany tao amin'ny Institut Supérieur Ingénierie en Développement Communautaire ireto. Ny tsara moa zany manamarika fa ny filera izay ny anaran'reokizy ireo tanatin'izay fipotoana izay a dia mikasika antsoina hoe manajement en développement communautaire. Zany hoe rehefa afaka aveo izy zany a dia maro a ny andraikitra ho tazomina, indrindra fa nyvoka kômina na ny firenena mihitsy azy. Anisan'izany a ny resaka hoe agent de développement communautaire, chef de projet, na koa izy a afaka miandraikitra mihitsy ny resaka fitantanana fiofanana ho an'ireo olona zay lina an'izany fampandrosoana izany. Ny fibohiterana misy ny sekoly moa zany dia ao ampitatafika amin'izay fatitra hoe ambomankidy zay, fa noho ny fitsinjovana ny fahalavitan'ny fianarana moa zany a dia misy koa ny partenariat zay rahana amin'ireo kommune sy ny partenaria hafa zany, dia misy ny toeram-pianarana eo amin'ny pifloa ao amin'ny CTM. Isan'ny tonga nanatrika ity fotoana ity moa ny solotena avy amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa. Nisy ihany koa ny fiaraha-miasa teo amin'ny kômina teto Antananarivo sy ireo kômina manodidina.